Manolotra ny arahaba tompoko. Izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara dia miarahaba antsika rehetra nahatratra izao asaramanitra izao. Ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy dia tsioka malefaka, maina sady mangatsiaka. Araka izany dia mitoetra hatrany aloha ny zavona ny vao maraina eto amin'ny afovoan-tany sy ny faritra atsimon'i Madagasikara. Ahitana fidinany ihany koa ny maripana ambany indrindra any amin'ireo toerana misy zavona ireo. Ny maripana ambony indrindra kosa dia saika misy fiakarany kely manerana an'i Madagasikara. Raha idirantsika amin'ny antsipiriany izao izay toetry ny andro amin'ny rahampitso izay dia andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana. Mety harahana orana malefaka mihitsy aza moa indraindray ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo. Ny faritra sisa rehetra dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina, ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra atsimon'i Madagasikara. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia saika ho maina aloha manerana ny Nosy mihitsy fa mety hisy tandrifin-drahona mandalo ihany indraindray any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny vinan'ny maripana, rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 5 ka hatramin'ny 8 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 21 na 22 degre kosa ny maripana ambony indrindra. Any amin'ny faritr'i Bongolava ihany koa moa dia saika mangatsiaka ny vao maraina, eo amin'ny 9 degre ny maripana ambany indrindra. Tafiakatra 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, raha toa ka 31 degre izany any amin'ny faritr'i Boeny sy Betsiboka. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray dia andrahona ny any amin'ny faritra avaratra atsinanana, mety arahana orana malefaka mihitsy aza moa indraindray aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Ny faritra sisa rehetra dia maina ny andro amin'ny ankapobeny fa mety mbola hitoetra ihany ny zavona ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra atsimon'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana amin'ny alatsinainy izay dia manodidina eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 22 na 23 degre ho an'ny afovoan-tany, eo amin'ny 32 degre kosa aty amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Andao hofaranana amin'ny vinantoetry ny andro amin'ny talata ary izay dia hisitraka orana malefaka aloha ny vao maraina aty amin'ny tendrony avaratra, Sava, morontsiraka Analanjirofo ary ny morontsiraky ny faritra atsinanana. Ho maina be kosa ny andro amin'ny faritra sisa rehetra aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Ny vinan'ny maripana, amin'ny talata izay tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 32 degre hatrany aloha aty amin'ny faritra avaratra andrefana, eo amin'ny 8 ka hatramin'ny 23 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodidina eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 28 degre raha toa ka 16 ka hatramin'ny 32 degre ny maripana any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ary ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.